Afaka avokoa aloha zany ny namanambola tiana ireo atao hoe ekipa goavana eto Analamanga afa-tsy ny Kosva irery ihany amin'ity fedina ny amboarany Madagasikara na ny Telma Coupe de Madagasikara ity satria afaka avokoa zany ireo ny LGCO plus ny Tana Formation ny ASADEMA zay ny FC zay atao hoe ekipa anisan'ny sangany eto amin'ity ligna Analamanga ity. Miandry ny dingana manaraka indray zany sika dingany ampavandalana mandra-piandro zay nefa dia misy ihany koa ireo fifanana zay mbola mitoy amin'izao fotoana izao anisan'ireny ny fifanana ho anivon'ny Ligue 2 niditra teo amin'ny andro fasivy ny fananana ho an'ny Ligue 2 zay omaly asabotsy lalao roa nitanterahana teny amin'ny kianjan'ny Carion ka ny lalaon'ny FCAI sy ny STK Anakadimbahoaka ny lalao voalohany saraka tsala iray noray mivototo ary ny lalao faharoa kosa dia ny Sidexoi sy ny FCAZ ka ny Sidexoi no nivoaka nandresy tamin'ny isa 2-0. Mbola kitra izay ihany ho an'ireo sokady zany ny sokady antsoina hoe Génération 2000 moa zany raha ny marina koa satria taorina ny andiany voalohany tamin'ny Critérium National izay natao tany Carion nandritra ny fialansasatry ny Pascal Asateo dia nisy indray ny fifananana ho fitiliana ireo mpilalao eto Analamanga indrafitra ny ekipa pirenena malagasy amin'ity sokady ity ho fanina sy ho manana hiatrika sahady ny fiadina tompitaka ny Afrika na ny CAN ho an'latsaka ny 17 taona moa ireto mpilalao ireto fifanana zay tanterana eto amintsika amin'ny taona 17 sy 2000. Mpilalao valo amby zato manana faniriana hiditra eo anivon'ny ivitoeram-piofanana any Carion no tonga niatrika ny fitsapana natao teny Mahamasina ny alakamisy teo. Taoriana ny andiany voalohany Critérium National natao tany Carion nandritra ny fialatsasatry ny pakat komantsy dia anjaran'ireo ankizy avy amin'ny sokady Génération 2000 avy eto Antananarivo indray no niatrika sivana tamin'ny fotoana io. Na dia maro azy ireo kluba sy ny sekoly mbola kitra manana solitena tamin'izany fitsapana zany dia mpilalao 17 ihany no voatazona ka hamonjy ny Carion manomboka ny herinandro avy iny. Ny ankizy manabatana nefa mahafehy tsara ny teknikan'ny bola kitra no tena nahasarika ny teknisiana mpisafidy tamin'izany raha nambara ny Hitalie Technique Nationale de Bon Jean François. Notohizana hany mahajanga izany fitiliana izany 20 aogositra ho avy izao hijerena ireo mpilalao mamiratra any amin'ny faritra. Raha ny fantatra moa dia oferana 3 ka hatramin'ny 30 ihany isan'ny mpilalao hofana any Carion manomboka ny 9 septambra. Mpilalao manodidina ny 12 eo ho izay any E6 no alaina any amin'ny faritra ameno an'ireo 17 eto Antananarivo. Nanaovany eto zany voalohany indrindra mba ialana amin'ilay hoe les dépenses voalohany dia manaraka an'izay eto concentré eto be dia be ny ankizy eto be dia be ny école de foot eto Analamanga ka hitiliana an'ireo ankizy zay mendrika dia hiditra ry amin'ny akadémie zany nanaovana ny édition spéciale eto Analamanga ka zay hita eto zany tonga dia fa hiditra ary a Carion sy mila tsony hoe andehandehanana any mahajanga fa ho an'le avy amin'ny ligue avy any lavitra any avy any avaratra na avy any atsimo na avy any atsinanana dia concentré manomboka amin'ny 25 août zay any mahajanga koa dia zay hita eo dia miampy amin'ireo ankizy zay hita eto Analamanga zay hiditra eo amin'ny 3 na 5 lahy eo hiditra any Carion manomboka amin'ny 9 septembre dia amin'ny 9 septembre manomboka amin'izay anatin'ny 2 semaines misy stage bloqué ka hitazomina ny ankizy 20 lahy zay ho pensionnaire ny académie de football amin'izay fotoana zay. Marihana fa nisy anana ekipa tsara hiatrika ny CAN U17 atao eto amintsika ny taona 17 sy 2000 no antony ny manana sahady ireo ankizy latsaka ny 12 taona ireo. Fantatra ihany koa fa dia isy hatrany ny fitsapana isaky ny fialan-tsasatry ny mpianatra ahafahana mijery ireo mpilalao vaovao mamiratra sy hanesorana ireo izay tsy hita ny fivoarana izay nataony teo anivon'ny ivitoerana. Mbola manana herintsika tafiditra ao anatin'ny ekipam-pirenena ity zany ireo izay tsy manam-bitana tamin'ny sivana voalohany raha toa ka manao ezaka.